Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompon'izao rehetra izao. Ahoana no maha olo-masina nefa ao manota isan'andro isan'andro. Izay indray havana ny lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Marobe ny tenin'Andriamanitra izay mitona antsika ho amin'ny fahamasinana. Tahaka ny hoe aoka ho masina ianareo satria masinao Jehova Andriamanitrareo. Efa nantsoina ho amin'ny fahamasinana isika. Tahaka izany koa ny hoe izay tsy manam-pahamasinana tsy ahita an'Andriamanitra. Dia sahiran-tsaintsika hoe ahoana moa zany ny ahazoko an'izany hoe fahamasinana takian'Andriamanitra zany nefa isan'andro isika dia toa manota ihany. Ary izay mihitsy no izahana valiana amin'ity vidéo ity. Ny zavatra voalohany dravana aloha izay tiako hotadidinao dia ny hoe raha ny Baiboly no jerevana ny olo-masina dia olona velona. Satria any amin'ny Koritianina voalohany izao toko voalohany andininy faharoa dia ambaran'i Paoly manao hoe mamangy ny fiangonan'Andriamanitra any Korinto izy dia izay no hamasinina ao amin'ny Kristy Jesosy olona voantso sady masina. Izany hoe ny olona tany Korinto, ireo kristianina tany Korinto izay no hamasinina tao amin'ny Kristy Jesosy ireo no ambaran'i Paoly hoe olo-masina, olona sady voantso no masina. Ary izay koa no ambarany any amin'ny Romanina toko voalohany andininy fahafito manao hoe ho an'izay rehetra any Roma mahalala an'Andriamanitra sady voantso no masina. Sady voantso no masina. Ny kristianina tany Roma koa zany no antsoina hoe olo-masina. Ka ny olo-masina dia olona mbola velona raha ny Baiboly ny jerevantsika ary ianao izay kristianina efa nantsoin'Andriamanitra ianao no atao hoe olo-masina. Kanefa dia izao hoe nahoana ary isika nefa isan'andro isan'andro dia manota foana. Ary tsy afaka ny andahan' izany tsika fa marina izany. Raha mijery izao tsika ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Mateo toko faharoa amby roapolo andininy fahafito amby telopolo sy ny fahavalo amby telopolo dia mazava tsara mihitsy ny ambarany eo manao hoe tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao izy amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra. Dia avy eo koa hoe tiavany namanao tahaka ny tenanao. Iza moa tsika ry havana no afaka tena hijoro ka hilaza manao hoe mahatanteraka an'izany isan'andro hoe tena mitia an'Andriamanitra amin'ny fo, saina, fanahy ary tena mitia ny hafa tahaka ny tenantsika. Zavatra sarotra izany ary tsisy afaka hajoro amin'izany tsika. Ary ny fahotana tsy hoe ny zavatra izay nataonao ihany fa na ny zavatra izay tsy vitanao koa dia efa fahotana eo anatrehan'Andriamanitra satria misy ilay tantara hoe izay rehetra tsy nataonareo tamin'ireny madinika ireny dia efa tsy nataonareo tamiko koa dia efa lasa fahotana ilay izy zany raha misy zavatra tsy nataonao. Ohatra zany zavatra tsy nataonao tamin'ny vadinao, tsy nataonao tamin'ny zanakao, tsy nataonao tamin'ny tenanao, tsy nataonao tamin'ny fiangonanao, tsy nataonao tamin'ny firenena dia efa fahotana daholo koa zany eo anatrehan'Andriamanitra. Isan'andro tsika dia manota. Zay aloha zany dia tsara fatatsika. Kanefa dia izao olo-masina isika. Zany io zany dia ahafahantsika mahita sadiny amin'ny hoe ny fahamasinantsika zany dia tsy miankina amin'ny fahotantsika. Fa raha miankina amin'ny fahotantsika zany ny fahamasinantsika dia tsisy masina mihitsy zany tsika na iray ary. Tsy miankina amin'izany mihitsy. Fa ahoana ny mahatonga antsika olo-masina? Ny mahatonga antsika olo-masina ravana dia tadidio tsara fa noho ny fisian'i Jesosy Kristy izay mitoetra ao anatintsika. Izay no mahatonga antsika olo-masina. Izany hoe ny fanahan'i Jesosy Kristy ilay antsoina hoe fanahy masina no mitoetra ao anatintsika. Dia izay no mahatonga antsika hoe olo-masina. Ary io fanahan'i Jesosy Kristy tompo izay mitoetra ao anatintsika io dia manamasina antsika amin'ny ran'i Jesosy Kristy izay nalatsany teo ambony hazo fijaliana. Izany no manamasina antsika. Manamasina antsika koa izy amin'ny tenin'i Jesosy Kristy satria ambaran'ny tenin'Andriamanitra manao hoe manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Izany hoe manamasina azy amin'ny teninao. Ny tenin'i Jesosy Kristy zany dia manamasina antsika isan'andro ihany koa. Ary ilay fisiny ao anatintsika mihitsy ny manamasina antsika. Izany ilay fahasoavana maimaim-poana izay omen'Andriamanitra antsika amin'izao andro ankehitriny izao. Dia raha manantona eo anatrehan'Andriamanitra ianao, ka ny fahotanao zany no anatonanao anatrehan'Andriamanitra dia tsy afaka hitan'Andriamanitra mihitsy ianao. Fa raha ohatra ka i Jesosy Kristy no manatonanao an'Andriamanitra, manantona an'Andriamanitra noho ny amin'ny Jesosy Kristy izay atao anatiko, dia afaka nahita an'Andriamanitra no satria Andriamanitra rehefa mijery antsika dia tsy mijery antsika araka ny tsy fahatanterantsika na ny fahotana vitantsika izy fa mijery antsika izy noho Jesosy Kristy izay mitoetra ao anatintsika. Averiko ihany raha mijery anao zany Andriamanitra dia tsy ianao sy ny zavatra vitanao no hitany fa ilay Jesosy Kristy sy ilay nataony teo ambony hazo fijaliana ao anao. Dia izay no mahatonga antsika hoe masina isan'andro eo anatrehan'Andriamanitra. Zavatra tena sarobidy zany ary tena zavatra lalina zany. Vitsy ny kristianina mahatakatra an'izany hoe ianao eo anatrehan'Andriamanitra dia masina mandrakariva ianao noho ny amin'ilay fanahy masina izay mitoetra ao anatinao. Dikan'izany tsy hoe afaka ny hanota amin'izay zany tsika satria hoe ay ve kany izy ity tsy maninona mihitsy an'izany na manota ary afaka masina foana zany isan'andro.
tsy izany mihitsy ravana ny mahatonga atsika tsy manota dia noho ny fahatsapatsika n'izay fahamasinana no men'andriamanitra atsika izay zany hoe satria no hamasinan'andriamanitra satria masina eo anatrehan'andriamanitra dia tsy handeha handotony tenako amin'ny fahotana fa tsy hoe raha ohatra ka tsy manota dia izay ny mahamasina zany mantsy mahatonga ny olona ho diso hevitra mandrakariva mieritreritra izy hoe raha tsy mandainga raha tsy mangalatra raha tsy mijangajanga tsy mamono olona dia masina zany tsy ezaka avy aminao tsy zavatra ataonao no mahamasina anao fa averiko ihany ao anatin'ny ray andro dia maro be tsy tamboisaina ny fahotana vitantsika tsy niezaka avy aminao mihitsy no hahatonga anao olo masina fa no ny asa-pamonjena izay nataon'i Kristy ho anao ilay mitoetra ao anatinao dia ny dikan'izay zany dia hoe manaiky fotsiny ianao ary ny ahafahantsika mahazo azy dia ny amin'ny hoe za zao raha ohatra ka pastera dia manana robe dikan'izay raha mahapastera dia tokony hanao robe pastoral zany rehefa mitoriteny rehefa alahady ohatra zany hoe satria pastera dia tokony hanao robe pastoral fa tsy hoe raha misy olona manao robe pastoral dia pastera izy zany ny dikany tsy mahatonga anao pastera mihitsy no fanaovanao robe pastoral zany hoe tsy hahatonga anao olo masina mihitsy ny fanaovanao ny asa isan-karazany fa satria anao masina dia manatanteraka ny sitrapon'andriamanitra amin'izay mandeha araka ny fahamasinana amin'izay anao rehefa avy eo dia izay zany no takin'andriamanitra amintsika dia ny zavatra tsara fantatsika koa dia ny hoe ny fahotantsika zany dia mila ibebahana foana ary ny fibebahanao isan'andro dia fanekenao ho hamasinan'andriamanitra raha ohatra zany le olona ka tsy mety mibebaka dia efa mandany fanamasinan'andriamanitra azy izy zany zay ny dikany dia efa tsy masina avetrany satria izy ary mandany fanamasinan'andriamanitra azy fa ny fibebahantsika na dia miady amin'ny fahotana ary sika isan'andro dia mibebaka isan'andro dia ohatrany mbola tsy hoe ohatrany fa tena mbola fanekenao ny hoe Kristy no manamasina ary tena zava-dehibe zay dia zavatra tsara fantatsika koa dia ny hoe le fahamasinana zany raha izany rehetrarehetra zany efa ao anatinao izy tsy zavatra hoe dediavinao na angatahanao intsony indrindray manko tsika dia hoe za andeha hanamasy tena mihitsy le manamasy tena aloha raha ohatra ka avy amin'ny ezaka zay ataonao dia tena diso fa raha ohatra hoe hanamasy tena dikan'izay dia hoe andeha ametraka an' Jesosy Kristy hanadio ana amin'ny teniny andeha angataka ny rany Kristy hanadio ana zany hibebaka dia izay le fanamasinana tena avy amin'ny Jesosy Kristy azontsika atao fa raha hoe hanamasy tena dia hitoka-monina dia tsy resaka amin'izaniza mihitsy dia tsy hanao Facebook dia zao mba hoe hanamasinana antsika ny tenantsika dia tsy amin'izany mihitsy nahazaonao ny fanamasinana tenanao iaino andehano le fahamasinana izay efa nomen'andriamanitra anao ary fahamasinana io dia tsy zavatra miovaovy io indray manko tsika rehefa manota dia mieritreritra hoe latsaka zany ny fahamasinako ary mieritreritra tsika hoe ny pastera zao dia olona masina be ny mopera ny masera olona masina be reo tsy avy amin'ny asa zay ataona mihitsy ny maha olo masina anao fa noho ny amin'ny Jesosy Kristy anatao ary io constant ny fahamasinantsika na zany anao masina na ianao tsy masina constant le izy fa tsy hoe rehefa manota dia mivadika kely milatsaka indray ny degré amin'ny fahamasinako dia miakatriakatra indray ny degré amin'ny fahamasinako Jesosy Kristy no ao anatinao ary rehefa hitan'andriamanitra anao zay tsy miankina amin'ny fahotanao fa miankina amin'ny fanekenao adioviny Kristy isan'andro izay no fahamasinantsika ry havana dia mitohy constant foana izay fahamasinantsika izay dia ny zavatra tsara fantatsika koa dia ny hoe raha misy zany olona mieritreritra izy za efa masina fa manana an' Jesosy Kristy nefa izy miziriziry manota tsy mety mibebaka mihitsy milona amin'ny fahotanao izy tsy miraran'izany fa hoe za efa masina eo anatrehan'andriamanitra fa Jesosy Kristy no hitan'andriamanitra fa tsy za le Jesosy atao anatiko dia mieritreritra izy zany hoe olo masina izy tena diso zany satria matoa le olona miziriziry tsy mety hibebaka toetoetra amin'ny ota tsy mety ho avozin'i Kristy zay mandany fanamasinan'i Kristy azy izy zany zay ny dikany mandany fanavaozan'i Kristy azy izy zany zay ny dikany mandany mahatompo sy andriamanitra an'i Kristy izy zany zay ny dikany mandahan'i Kristy amin'ny asany izy azay fandavana an'i Kristy zay dia efa midika fa tsy afaka ny hanamasina azy zany Kristy milona ao anatin'ny aizina izy ka raha aizina no misy azy dia tsy ahitan'andriamanitra izy satria izay tsy manam-pahamasinana tsy ahitan'i Kristy ary izay ravana no mila hibebahantsika isan'andro dia ny zavatra farany dia ny hoe inona ary ny tompontsoa antsika raha manana an'izay fahamasinana izay tsika ny tompontsoanao dia nambaran'ny tenin'andriamanitra hoe izay tsy manam-pahamasinana tsy ahitan'andriamanitra ny tompontsoanao zany dia izao rehefa mahatsiaro n'izay fahamasinanao zay ianao dia izao hoe manana libre accès afaka manantona mandrakariva ianao eo anatrehan'andriamanitra afaka manantona andriamanitra dia tena masina ary ianao afaka manantona an'andriamanitra ianao noho ny amin'ny Jesosy Kristy ilay mitoetra ao anatinao ary tsy misy hidiran'ny fahotana vitanao zany fa manana fahafahana ianao manana fahasahina ianao manantona an'andriamanitra hoe andriamanitra ity manantona eto anatrehanao tsy noho ny amin'ny zavatra nataoko
fa noho ny amin'ny Jesosy Kristy ilay mitoetra atao anatiko. Ananako fahafahana miavana aminao, miresaka aminao, mifandray aminao. Izay le fahasoavan'Andriamanitra izay aseho an'Andriamanitra sy omen'Andriamanitra antsika amin'izao andro ankehitriny izao ka dia araroty ry havana. Araroty zany hoe ananantsika fahamasinana eo anatrehan'Andriamanitra izany. Ary izay le finoantsika ny Jesosy Kristy mitoetra ao anatintsika izay sy le fahamasinana omeny antsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, izay no ahafahantsika ihany koa manana antoka any amin'ny hoe ho any an-danitra raha miala eto amin'ity tany ity satria azoko antoka fa Jesosy no manamasina. Mety misy any ny fahotana madinidinika ataontsika eny antsefatsefana izay hibebahantsika foana. Zany ianao zany manana fahavononana foana hibebaka. Fa rehefa tsy mety mibebaka ny olona fa tsy mety famiziriziry amin'izay fotoana izay no efa mandany Kristy mihitsy izy. Ka hozy ny tenin'Andriamanitra hoe raha mandahana ao izay ety ambony tany dia ho lavokoa nareo eo anatrehan'ny anjeloko rehefa any an-danitra any. Fa rehefa mbola manaiky ianao ho dioviny Kristy, manaiky ianao mbola hibebaka, mbola mitoetra ao anatinao zany Kristy dia mbola masiny ianao, mbola masiny ianao isan'andro isan'andro, dia afaka mbola manantona an'Andriamanitra ianao isan'andro isan'andro dia araraoty manantona an'Andriamanitra fa fotoana zao izay andraisantsika ny fahasoavana rehetra ao amin'Andriamanitra. Aza mihainao Satana izay manameloka ny saintsika hoe ianao ara ohatra zao, inona koa izay maha olo masina anao, tsy miankina amin'ny ataontsika fa afaka hiteny mihitsy hoe ie zany rehetrarehetra any dia nataoko tokoa. Kanefa dia zao efa no hamasininy Kristy, efa no hamarininy Kristy, efa no dioviny tamin'any ary natao natoko izy manadio dia afaka manataona an'Andriamanitra fitafiavanana amin'Andriamanitra dia ianao zany. Mahery izy ravana an'Andriamanitra rena ny voninahitra. Amen.